Toky hatrany ny Météo Madagasikara manolotra ny manahoana tompokolahy sy tompokovavy. Ny zone de convergence intertropicale na ZCT na ihany koa zo malagasy hoe ilay fito no mandrafitra ny toetry ny andro ny amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara. Vokatr'io dia misy foana ny orana amin'izany faritra izany. Ny tsioka avy atsimo atsinanana kosa ny amin'ny tapany atsimo. Araka izany ary dia toy izao manaraka izao ny toetry ny andro mifanaraka amin'izay rehetra izay. Ny maraina dia hisy ny oram-baratra ny amin'ny faritanin'Antsiranana iray manontolo, mahazo any amin'ny faritra Sofia sy Boeny ary ny faritr'i Melaky iny izany. Hanorana tandrifin-drahona kosa any Menabe, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary fandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanoram-baratra avokoa. Ny amin'ny faritanin'Antsiranana, ny faritanin'i Mahajanga, mahazo ny faritra Betsiboka, Melaky, Bongolava, Itasy ary Vakinankaratra iny. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny amin'ny faritra sisa ary hanorana ihany koa ny morontsiraka amin'ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana. Tsy dia misy fihetsehany firy ny maripana novinavinaina ho amin'ny tontolo andro ho amin'ny rahampitso no resaka eto. Ho amin'ny maraina izao dia 17 degre celsius no ambany indrindra. Amin'ny faritanin'i Fianarantsoa sy ny faritra Vakinankaratra. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana ambony indrindra dia amin'ny faritra Sava iny, 33 degre. Tahaka izay ihany koa ny Maevatanàna sy ny distrikan'i Morondava ary ny manodidina azy. Raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao ka tojo amin'ireto faritra ireto dia tsara ho fantatra ihany fa hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Bangkok any. Andrahona ny andro any Paris sy Seychelles, hifandimby ny rahona sy masoandro any Nairobi. Hanorana avokoa faritr'i Milan, Johannesburg, Maurice, Comores sy La Réunion. Ho amin'ny rahampitso dia hiposaka amin'ny 5 ora mahery 26 minitra ny masoandro ary hilentika amin'ny 6 ora mahery 28 minitra. Dia izay no mety ho antsika ho amin'ity alina ity mametraka ny mandra-pitafa tompokolahy sy tompokovavy.